suis loin de tes mains, loin de toi, loin de tiens, mais tout ça n'a pas d'importance. Je connais pas ta maison, ni ta ville, ni ton nom. Pauvre riche bâtard blanc, tout noir au visage, je reconnais ton regard. Et tu cherches une image, tu cherches un endroit où je dérive parfois. Tu es de ma famille, de mon ordre et de mon rang, celle que j'ai choisie, celle que je ressens dans cette armée de simples jours. Tu es de ma famille, bien plus que celle du sang, des poignées de secondes dans cet étrange monde qui te protège si longtemps. Tu sais pas bien qui veux, ni bien comment, ni pourquoi. Tu crois pas à grand chose, ni tout gris, ni tout rose, mais ce que tu crois c'est toi. T'es du parti des perdants, consciemment, viscéralement, et tu regardes en bas mais tu tomberas pas tant qu'on aura besoin de toi. Et tu prends les bonheurs comme un grain de raisin, petit bout de quotidien. Tu es de ma famille, de mon ordre et de mon rang, celle que j'ai choisie, celle que je ressens dans cette armée de simples gens. Tu es de ma famille, bien plus que celle du sang, des poignées de secondes dans cet étrange monde qui te protège si longtemps. Tu es de ma famille, tu es de ma famille, du même rang, du même rang. Tu es de ma famille, tu es de ma famille, même habitant du même temps. Tu es de ma famille, tu es de ma famille, croisons nos vies de temps en temps. Eny ary tompoko satria efa tonga avokoa ny fianakaviana rehetrarehetra miaraka amin'ireto tompo manjoa mba isika hiroso amin'ny fomba metrahana zao no fonangatsika ny afatsika izao angatahana ianareo fianakaviana ateman'izanany mba hijoro atao arenan'ny vatata ianareo manatrika ny olona. Angatahana isika ety amin'ny toerana solotenam-piangonana isika fianakaviana mba hiroso eto anoloana eto isika. Le fianakaviana ety an-toerana tompoko le fiarahamonina angatahana mba hampifono zao tetsika. Le fianakaviana tia-tanàna zany izay mieritreritra ny tanteraka famanjina angatahana mba hiroso aty aloha atsika. Eny tompoko
mitodika aminareo fianakaviany zay a. Voalohany any dia amin'ny maha-olombelona atsika, indrindra malagasy atsika, dia mitodika aminareo zay, mamangy anareo, mampahery anareo anatrehan'izao fisarana manainy zao. Tonga eto moa zay miteny zany a, dia misolo tena ny fiangonana FJK Matiantoerana, misolo tena ihany koa andreo afa-tsy mahafo fianakaviana zay tsarona fa miohona teraka aminareo. Koa eo anatrehan'izao fahoriana zao dia tsy misy tika azontsika atao afa-tsy ny manaiky ny fitovan'Andriamanitra. Ilay Andriamanitra ny fampionona sy ny fampaherezana ny hampionona sy hampaherinareo ampitrakanareo anasitrana ny ratram-po rehetra. Eo anatrehan'izany a ny fiangonana sy ireo fianakaviana izay tanteraka izany a dia mijoro handray tananareo a anolotra ihany koa endrika marika anehoana fiaraha-miory. Ny an'ny fiarahana tompoko dia ny hoe ingany mbola asan'iseny ratsy a aoka ambany tsara indray ny fandehafantsika amin'ny manaraka. Dia andray tananareo zay a ho mariky ny fanehoana fiaraha-miory. Avec le temps va, tout s'en va. On oublie le visage et l'on oublie la voix. Le cœur, quand ça bat plus, c'est pas la peine d'aller chercher plus loin. Faut laisser faire et c'est très bien. Avec le temps va, tout s'en va. L'autre qu'on adorait, qu'on cherchait sous la pluie, l'autre qu'on devinait au détour d'un regard, entre les lignes, entre les mots et sous le phare d'un serment maquillé qui s'en va faire sa nuit. Avec le temps, tout s'évanouit. Avec le temps va, tout s'en va, même les plus chouettes souvenirs sautent à une de ces gueules, à la galerie farfouille, dans les rayons de la mort, le samedi soir, quand la tendresse s'en va toute seule. Avec le temps va, tout s'en va. L'autre à qui l'on croyait pour un rhume, pour un rien, l'autre à qui l'on donnait du vent et des bijoux, pour qui l'on eût vendu son âme pour quelques sous, devant quoi l'on se traînait comme traînent les chiens. Avec le temps va, tout va bien. Avec le temps va, tout s'en va. On oublie les passions et l'on oublie les voix qui vous disaient tout bas les mots des pauvres gens. Ne rentre pas trop tard. Izay ny ela riavana ela dia efa tsy azo amin'ny lovana fotsiny iverina fa mbola misy teny any avy amin'ny fianakaviana any amin'ny farany fotoana manontolo saingy andesika hiroso amin'ny fametrahana no fanatsika ny zavatsika izao. Misaotra an'Andriamanitra isika fa tonga sao mantsara eto reto fianakaviana eto amin'ity toerana miady manjaka parisienne fahasandrasana misy an'izao fianakaviana izao a satria ny soron'Andriamanitra teo anatrehantsika Andriamatoa Randrianarivelo
Limbinirina fanomezan-tsolala mpiasan'ny sambo moa izany an-tanàn'ny ranomasina no toerana niasana. Tonga ety ankehitriny tonga haneo fiombonana amin'ny fianakaviana endriky ny fiaraha-meory anatitra azy ato amin'ny fahasandrasana ary hametraka izany koa amin'ny fomba maha-kristianina. Eto amin'ny fotoana anomboan'ny vovoka iverina amin'ny vovoka isika ry havana, andeha hoenontsika ny teny avy amin'ny soratra masina manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo. Ny olona tera-behivavy dia vitsy andro sady vontom-pahoriana. Mitsimoka tahaka ny voninkazo izy ka tinjana, ary mielina tahaka ny alika izy ka tsy mitoetra. Ary narivo avy tany an-danitra na hoe soraty, sambatra ny maty izay maty ao amin'ny Tompo hatramin'izao. Eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay sasarany izy, fa ny asany manaraka azy. Ny Tompo dia niteny manao hoe izao ny fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ana dia maty azy dia ho velona indray, ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Ny apôstôly dia nanambara hoe Kristy no antony ahavelomako, ary ny fahafatesana no an'izao tombony. Mandalo izao fiainan'izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maritra mandrakizay. Amen. Ivavaka isika ry havana. Andriamanitra ray mpamindram-po ianao. Raha inay amin'ny lalan'ny Jesosy tomponay ianao satria izy no fananganana anay amin'ny maty sy fiainana. Izy no avelomany minona dia maty azy. Azy rehetra velona ka mino azy dia tsy ho faty mandrakizay. Izy no efa nampianatra anay mba tsy alahelo foana tahaka izay nodomandry tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Mitaraina aminao zay ry Tompo Andriamanitra io, mba hanangana anay izay maty eo amin'ny fahotana mba ho velona amin'ny fahamarinana. Ka rehefa miala amin'izao fiainan'izao zahay, aoka mba hitoetra ao amin'ny Jesosy Kristy. Jesosy Kristy izay irinay hitoerany tiavanay ity. Ka amin'ny fananganana ny maty dia moaraisinay ny fitahiana tonon'ny zanaka malalana hoe avy ary zanaka izay notahiana raiko, mandovany fanjakana izay voavoatra ho anareo hatramin'izay nanorenana izao tontolo izao. Mio anay izany dia Andriamanitra ray ny famindram-po fa amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpanalalana anay no ametrahanay feno izany vavaka izany. Amen. Isika ry havana iombonsika amin'ny fanamafisana ny finoantsika, iarahantsika rehetra maneho zany amin'ny lalan'ny fanekepona apôstôlika manao hoe minon'Andriamanitra resy Tompo anao lanitra sy ny tany, ary mihinan'i Jesosy Kristy izay nalato karatomitsika izay nitontony ny tany fanamasina. Teraky marefitsy mboana tany asitratsainy maty marefy mitantany fiaintsika samy tamaty na ny faty mandanitra petraka kavan'Andriamanitra resy afiainy ny tsara ny tena sy manaty iny ny fanamasina masina manerana izay toy izao fitonana masina fanelakely tsy raha-tera-maty ary fiainana mandrakizay. Amen. Ataontsika ry havana ny hira 820 sy 400 ninonina hitranga Jesosy na ny lanitra manga Jesosy na ho malika mangina Jesosy dia ho feno fifaliana. Ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa amin'izany hira 820 sy 400 zany nataontsika mialohany hanolorana ny tsodrano ka metrahana ny vonintsika ny mpandritoerana ity. Na umaluka magina Jesús, eu velo fifalina Jesús, ni futona de andalu Jesús, kausisi apimalu Jesús, ani uira apuku Jesús. Jesús.
Ivavaka seriavana Andriamanitra mitanondrika tokoa zay ankehitriny manofo satria ahitra isaraka tsy ho hitan'ny masona intsony ny nofo mangatsika nirandrena ary velo ny bimby ny rina fanomezan-tsolala ianao nanome azy anaina ny 5 taona tetatany zay ianao nefa niarany tondra taminy ny fangiry firina ny entiny ny lohany na ny sorana ho azy teo anatrianay ankehitriny ny vovoka te hiverina ho amin'ny vovoka andeha ho apetraka atao iray taolandoha amin'ireo razana izy dia ny varavaram-bato izay endriky ny varavaran'ny lanitra ampandrosoanao rehetra modimandry eo aminao tompo velombelome ary ny fanantenanay aoreny ny finoanay fa amin'ny finoana ny fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty sy ny fiainana mandrakizay no ametrahanay ny nofo mangatsika ny lala ao amin'izao toerana izao fa mitodika manokana tompo ho an'ny reto zanany roalahy ho an'ny vadiny zay mahatsiary tokoa fa rotodrodika sy maratra ny fono ny fisarana manaina isaraka tsy hifankahita intsony Andriamanitra fijery sady maso amanofo zany fa amin'ny finoana kosa anao anantenanay fa mbola ampeonao eo anatrehanay eo anatrehany zavanay izao izahay tsy maty mantsy fa matory araka ny teninao i Lazarus tsy maty fa mody mandry eo anatrehanao Andriamanitra ko mangataka aminao zay ianao no amen'ny fahabangana anatin'izao fianakaviany zao ianao le ray tsy mamandao ny olombelona mety mandao fa ianao dia tsy mamandao tsy mamela azy ireo hananteny ianao tsy amela azy ireo kamboty ianao fa ankatian'izy ireo ianao misaotra tompo fa matombola afaka mijoro tahaka an'izao afaka mitraka tsy satra ny famoizam-po dia ataony fampaherezana masina avy aminao inganeka tsy ho herin'olombelona ny herin'ny tsaina fa ny finoana zay ambole anatin'ny fonay no ahafahanay mijoro tahaka an'izao kehitriny ary tompo dia mangataka aminao zay hamarino mitsodrano zay tononona minaranao ho tateraka amin'izao fianakaviany zao iny ho tateraka amin'ny rehetra ary Andriamanitra ny fanantenanany amenanareo amin'ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo itombonareo amin'ny fanantenana no ny herin'ny fanamasina ho aminareo any amin'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo amen zao any dia apetraka amin'ny finoana amin'izay ny afatsika ny raha fa 370 no ataontsika 370 aorian'izay raha mbola tsy voapetraka tsara ka mbola miantsika dia azontsika toezana hira hafa arak'izay hitarian'ny fanahintsika Andriamanitra ny ampahery sy ampionona ary ampitoerantsika tsara eo anatrehany dia mitodika makany amin'ny fasana avokoa rehetra ary dia anatin'izay nametrahantsika azy hiverina fifavita avokoa ny kenikenina rehetrarehetra Jesosy akaisa anay Jesosy anay sady tsy mahafoy Jesosy anay raha ny olona mety mandao anay Jesosy tsy mandao Jesosy anay
Sakaizanai Sesoana zay manana le fandarana atao am-piangonana ry havana dia aoka ho aizitsika izany fandarana izany atao amintsika ny hira faray amby efapolo amby zato araka izany any dia veverina fa efa tsy ela dia vita nikenikely ao amin'ny toerana eo any dia ho ampidirina abetrany amin'izay satria ny andro koa tatsika ny faratsily betrany efa resy zao na dia ny fasana aza fasandrato reny hira sy ny feo Jesosy nampikoa ilay rafy izay nandoka fa fatesa aloha aiza ho ny heriny Desisa na dia ny fasanaza kasanatoe ny rasy ny fe Jesosy mampikoa izay nandosa ny fahafatesanao asamony erina lasilay tahotra ny voko izay maneny fatorotoro izao ny fahavalona Tohita, Nisali.
fahafatesano azamony erina ifalasa toko emozona rehetra naseony Jesu miariarisa mifitiavany izay tsy misy fetra ifafatesano azamony erina Kristino Santanja ilalana makany ao an-tranontra ifafatesano azamony erina Kristino sainana kisana tautra si umeni tanjaka anaifuvava amanileluna anesikakazi ifafatesano azamony erina koa satria ry havana efa vita sady voalama ny toerana zay ho ametrahana azy dia amin'ny fonolo ankehitriny no ametrahantsika ny nofinofika zaovatsika izao amin'izao toerana izao. À m'asseoir sur un banc 5 minutes avec toi, regarder le soleil qui s'en va, te parler du bon temps qui est mort et je m'en fous, te dire que les méchants c'est pas nous, que si moi je suis barre ce n'est que de tes yeux car ils ont l'avantage d'être deux, et entendre ton rire s'envoler aussi haut que s'envolent les cris des oiseaux, te raconter enfin qu'il faut aimer la vie et l'aimer même si le temps est assassin et emporte avec lui le rire des enfants et les Mistral gagnants, et les Mistral gagnants. Mavesatra Satianari Nani Finuna Umarvananisha Efate Sonuarsuina Nuvikiu Fama Nunumida Tatawandahu Jaefanyarapa Urinama Fitu Isau Ituki Nanteseso Raitsimandau Apudinya Shina Paumara Isau Matetikara Samanyana Nuyara Pizza Panatusa Eakasabatsara Famisiti Namara Fitiavana Luatudisa Sadefatsatanya Mina Nyuvara Furati Fataja Falisa Watsuisa Maluka Sanya
dunasime timibalika iteranawaja nyanelaya yamanitsika manisavaja etisa sitakajau marudinyashina baumara na baufau matetika rasa manyana nuyara pizza para tusau eakasabatsara famisitinambara fitiavananu atunisa sadefatswatamiamina yuvana furatsy fantatra falisawatsisa amalukazania nunatsy mety mibalika nizeranawacha nyanelaya yamanitsika manisavacha metrisa sitakachau tamanatsutrata nanisika anjayanau
Erikiryavana fa misy soliteny am-pianakaviana andray fitirinana dia indray bafamonjy. Andao zany mba natao amin'ny fianakaviana mba solitena hatrany voalohany dia hatrany farany. Sanga mayasa. Lasy tomoko vavy miangavian'ny fianakaviana moa ny tena isolo tena azy ireo araka ny bolana malagasy fany mahatombo tsy mahay mandrasa ny farara feno rano tsy mahalopeo manana ny vizipo sy manana ny tiny ambara izy ireo nefa nyzany fafenondrano zany dia mindrona ny tenako izy zay tsy pikaba fampitory teny nefa tompoko adidy nomena zany ka horesiko eo ampanetretena koa mialatsiny amintsika rehetra rehetra ianareo raha aman-dreny be toko amin'ny fitenenana fotsirolo ilany tezana mialatsiny aminareo andriambavilanitra kitapo ny finosana ianareo mitovy saranga amin'ny tena ianareo zandry maleo malasa mialatsiny tompoko raha hiteny mialohanareo teny nomenaka mahasolanga fa ratsy nomena kosa dia mahajoko mialatsiny tompoko andray fitenenana ny voalohany ihany dia misaotra an'Andriamanitra izao fianakaviana izao fa afaka niatrika ny fahoriana mahajoro mahatraka na dia ho aza mivesatry ny fahoriana. Ny faharoa dia misaotra antsika rehetra avany tsy mahafoy fianakaviana piray monina piray finoana eny ianareo rehetra izay voanandre na mitratrantso na mitrasanto kanefa tonga naneo zany fiombonana zany fa tsaroan'ny fianakaviana ny tompoko fa nanakavana tokoa izy tsy niatrika iriry ny fahoriana fa dia teo ianareo teo siketra rehetra naneo miseho ho rahalahy namonjy tamin'ny fahoriana ary dia tsaroana tokoa fa niarahana ny zaka niarahana ny lanja zany fahoriana zany ka tao maivana ny amin'ny tenin'ny fianakaviana ny tompoko dia izao tsy voavalon'izy ireo zao faneom-pitiavana aseho nareo zao fa na dia aza ny falaviran'ny lalana na dia aza ny faratsy ny toetrandro dia nafoinareo ny tsikalakalam-bola fa naleonareo ny safidy ny tsikalakalam-pihavanana dia tsapa tokoa fa nanan-kavana zao fianakaviana izao nananareo rehetrarehetra nanantsika rehetra zao tamin'izao fahoriana izao ankehitriny moa tompoko dia efa voapetraka
ao amin'ny toerana zay efa voamanao amin'izany ny havantsika zay somary elantsiny ihany no ny fiandrasana kely satria teo zany fandaminana ny toerana zay tsy maintsy ametrahana azy dia mbola namboatra n'izay toerana izay ny fianakaviana kanefa mino izay fa motasika nanam-paharetana dia atao tokoa ny fitiavana ary mino izay fa tsy ampitondra fahasorenana ho antsika izany fa ampitondra hatrany ny fiombonam-po satria ny fahavitan'ny fandevenana tahaka an'izao dia tao ny fombonantsika hita sy tsinjo ny amaroantsika dia tsaroana ny fitenenana manao hoe voninahitry ny velona ny maro-panotriny amin'ny fotoana tahaka an'izao dia tsara levenana ny maty enikaja ny velona ka dia irina ny tompoko mba ho tsara mandroso ho tsara mivelo sikitra rehetra ary iombona mandrakariva amin'ny fitiavana sy ny fifaliana ary raha handehody any amin'ny tokantrano indray dia tatan'ny tompo ho arovany iny be mitotosaomany tsara any amin'ny fianakaviana ny tsirairay avy ary anina mpifaliana satria nahavita ny didimasina tamin'ny kavana mialohany amaranana ny fitenenana dia izao fianakaviana izao dia tsarony hoe olohan'ny adidy dia indro izy mametraka ireto fararakitra na adidy farany reto ho an'reto izay voatonony reto izay angatahana mba hisolo tena hatrany rehefa voatonina ny anaranareo ao moa zany adidy farany napetrany ho an'ny fiangonana FJKM Ambolo Vavolombelona ao ny fararakitra napetraka ho an'ny fiangonana FJKM Foloasina Ambotra Biby Sengaviana mba misy andray izany raha misy olo tena ny fiangonana vao Foloasina ao zany ny atolotra ho an'ny fararakitra ho an'ny fiangonana FPVM Ambolo tsy olon'ny finoana fotsiny fa olon'ny firenena ihany koa mahatsiary ny didy amin'ny tanindrazana ho an'ny fokotany Ambolo ary dia farany moa satria eo zany ny valala fiandrifasana solontsavony dia atolotra ho an'ny valala fiandrifasana izay tomboko no elo izay no tsy ho azo ny lalovana fotsiny raha matoa vadina velany raha ny anary velo Antamalala ny zanany ngatahana mba raha mba ao dia mba miroso kely mba fantatry ny olona ny zanany raha ny anary velo Iako Manantsoa sy ny namany eo koa ny zanany anankiray raha ny anary velo Iavo Riantsoa sy ny namany roa lahy reo zany ny zaza navelany ny ao ny reniny vadina velany tompokolary ny anary velo Honoré ny rafozany vadina velany tompokolary Andrenasolo Honoré ny prêt-à-pot aminy ny prêt-à-pot amin'ny vadiny ny fianakaviana manontolo dia manamafy sady miombona tanteraka amin'izay fisaorana izay natao izay dia mirary fiononana sy fampahoerezana ho anareo izay rehetra izay tonga teto mahereza tompoko isaraka sika ankehitriny efa amin'ny toerany avokoa rehefa voalamina ny zavatra rehetra raha ny fomba taloha dia atao ny fandraisan-tanana ary tsy taloha kory azy fa vo amin'izao dia mbola misy manao zany nefa hita ihany hoe ny amin'ny fotoana noho ny amin'ny alaviran'ny toerana dia alesika haneo zany mariky ny fiombona-po sy firaisan-tanana zany dia isika rehetra dia samy anangana ny tanany tsy ankavanana ho mariky ny firarian-tsoa sady fanaovam-belona tompoko dia ambara ary tompoko fa vita ny fandevenana dia mirary fotsika rehetra soavady samy hotahina Andriamanitra tao tompoko Je viens, le cœur tendre et les mains nues. Je
puisque tu ne reviens plus. Je viens comme un enfant pour prier, comme un pénitent les yeux baissés. Pardonne-moi de t'aimer tant, d'avoir si froid quand je t'adore. Pardonne-moi de t'implorer. Pardonne-moi de t'adorer. Antara biru